Merina ny fiarabanantsika eto tokantrano ireny tena koa ny ambasadeur-ny Aosoasy Adia no mandroso tokantranontsika ny amin'ny teny io tia fampianarana alarana fahaenina ambin'ny folo ireny fampianarantsika izay hoe iza tokoa ny tena marina ilay anaran'ilay Andriamanitra iray Yahva sa Yaho satria tena be dia be mihitsy ny manindry an'izany Yaho zany foana dia ahoana moa no mahatonga an'ilay olona nanao an'izay hoe Yaho zay. Inona tonga an'izay? Ny Yahva moa efa hitantsika tsara ilay Yahva zany. Fa mariko aloha fa izay olona niaraka amin'ny Yahva rery ihany no afaka amin'ny fahotana dia niaraka amin'ny Yahosoa. Fa izay ny olona niaraka tamin'izany Yaho zany na Yahova zany tsy afaka amin'ny fahotana mihitsy ireo na oviana. Fampanota foana ireo. Tsy hitantsika ny ara-tsy nataon'ny olona ao anatin'izany sehatra zany. Tovy takan'ny hoe le ao amin'ny tontolon'ilay Jesosy ihany samy manao ratsy daholo. Izay ny tsy itovizany amin'ny Yahva mihitsy. Satria izany Yahva zany izay miaraka aminy tena afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony ary izay ny fanapolofona tsy azo resena mihitsy ary tsy azo toerina mihitsy fa tena afaka amin'ny fahotana izay miaraka amin'ny Yahosoa sy dada Yahva. Ka ny mamarina ny Yahva dia noho ny amin'ny fisiany Yahosoa niaraka taminy ny zanany ary io ilay niatona teo amin'ny ady fijaliana dia afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy. Avy any amin'ny dada Yahva daholo zany zavatra rehetra zany satria na ny fanahy masina avy any amin'ny dada Yahva no niainga ary hitantsika fa afaka amin'ny fahotana rava ny devoly ny dikan'izay. Ilay devoly izay nampanihotan'ny olona nanomboka tany amin'ny andron'ny ady masahivana Adama sy Eva maty rava rehefa tonga Yahosoa izay ny rahan'ny dada Yahva. Noho izany ny fisiany fanafanany olona afaka amin'ny fahotana no fanaporofona fa marina ilay anarana hoe Yahva na hoe Yahva ary marina ilay anarana hoe Yahosoa satria tena afaka amin'ny fahotana ny olona. Afaka amin'ny fahotana ny olona. Dia miraso antsika etra moa sahitahino soa hiaraka amin'ny dada Yahva sy Yahosoa manakariva zany tsika. Andao aloha tsika hijery hoe ahoana moa zany no mamarina ty teny ity? Dia misy teny manambara fa ny teny hoe W dia lazaina hoe fa O na hoe V. Satria mantsy le misy miteny hoe IHWH dia IHVH ny sasany zany. Andao jerevantsika amin'izay indray mijery indray tsika ao anatin'ny tableau indray no jerevantsika anazy. Manao ahoana ny tableautsika ato? Tsy maintsy izay foana mantsy jerevantsika ny fahamarinana hoe marina ve sa tsy marina? Akaiza moa ilay tableau zany? Izy ty. Jerevantsika indray izy aventsika zany le tetragramme. Iode dia vava eto amin'ity vava ity misy manao W ihany koa ho jerevantsika ihany izy dia ny he. Dia misy miteny fa amin'ny Hebreo tranainy dia W ny eo. Ary misy miteny kosiny fa V ny eo. Izay aloha zany ny voalohany zay hoe ity hoy zany misy manao an'ity dia ho hazavaiko mihitsy izy hoe maninona no manao an'izao ary maninona indray izy rehefa V. Dia misy miteny hoe tsy misy lettre V hoy ny amin'ny jiosy fa ity W ity hoy no atao hoe O famaky an'io. Dia ho hazavaintsika daholo indray hoy ity O no famaky an'ity na hoe U. Jerevantsika daholo ny fahamarinana izay rehetra izay hoe tena mitombina daholo ve zany hoe tsy misy ny lettre V ça n'existe pas. Dia jerevantsika amin'izay fotoana izay. Dia tsika tsy andeha lavitra be mihitsy nefa tsy misy zavatra malaky ohatry ny Wikipédia. Ny Wikipédia no jerevantsika dia avy eo hijery lettre ho asehoko anareo daholo amin'izay hoe tena lettre famaky an'io tena V mihitsy io raha na W apetaka anao na V apetaka anao dia V foana famaky an'io. Ary hazavaina aminao mahatonga anazy atao hoe V. Izay no jerevantsika androany zany ho antsika eto an-tokantrano ary tena
mahafinaritra be ny anarahantsika nyzany sary zany. Lao antsika aloha amaky idivelina antsika ty sary ty fa amakytsika fanazavana kely ao anatin'ny soratra masina ty amiko tya zay fety amiko ty moa mazava ho azy zany de hojevantsika kely a tsy soratra masina moa zany fa misy teny hojevantsika kely a de zay ny tiako tenenina. Ao anatin'ny Wikipédia io a de hitantsika io zany a ny hébreu, misy mantsy ny atao hoe hébreu ancien de hébreu ina koa misy io hébreu ancien de hébreu moderne. De hojerevantsika daholo ny tena fipetraka ny atao ina moa ny atao hoe oviana moa zany hébreu ancien zany no mipetraka de oviana koa ny hébreu moderne mipetraka zany no mbola jereny tsika fa mbola misy anakio hojerevantsika taloha ato a testé zao. Ity zany a de avy amin'ny wikipedia.org hitantsika ery ambony ry raha mba azo asona kely io titre io de asona hijevanareo hoe wikipedia.org ery ambony ery ao anatin'ny wikipedia tsy nijevanareo hoe azo asona ve le titre asona kely le titre ngamba hijevanareo hoe wikipedia.org kely zany a mba hitan'ny olona mihitsy izy any amin'ny wikipedia nareo no mijery io a ao amin'ny wikipedia nareo no mijery a de alphabet hébreu de misy ohatra am'izay ambany caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien. Hébreu ancien mihitsy zany ty resana ty a hébreu tany aloha zany zany hoe de ny caractère utilisé a ary ny fomba famakian'zareo anazy tam'izany fotoana zany a hitantsika eto a de zao le izy zany reto a le caractère tsy hita tao anatin'ny hébreu ancien araka ny voalazan'ny wikipedia. Marika moa fa ny wikipedia de zahatra instance international ivondronan'ireo manam-pahaizana amin'ny fandiniana sy maro samihafa de ireo zany no navoakan'zareo teo a de zao ny famakina anazy a le vava zany jevantsika anazy leve de le vava zany de io voalaza io a vava ny fiantsonan'io a ary veny ny etom-bon'le vavan'zareo zany io itarahantsika mihity io zany ty io ve io a de misaotra hoe vava zany a raha tsy hita aloha ngamba alaiko sary kely a ny sary ny mampalaky azy foana mantsy a de mazava zany fa tena vava ny resany eto nefa tsika miadana mihitsy nyity satria international no miaraka miditra am'ty resaky ty a de aleotsika zany araka hijery anazy eto koa amizevotrizay hoe ina marina tena dikan'io a ina marina tena fiantsonan'io a fa irahantsika mihita zany fa vava zany izy ty le izy ty a ataotsika menamena vava v a de a de petit v zao zany le izy zao ka rehefa metan'io zany tsika de hoe hitatsika eto zany fa tena vava ny fiantsonan'io a fa tsy ho aho zany fa vava ny fiantsonana azy zay mantsy le nivinle fiteny hoe wao le waw de ozy hoe wao de mahagaga ihany ole izy fa nefany a raha w sy ny azy zany a va ny fiantsonana zany no tena izy a vava naiza naiza resany ao de vava le izy zany de iverentsika am'izay le teny teo zany a mampitsika ao anatin'ny tohiny izy io zany de type abjad ozy ry zareo a utilisé comme alphabet zany hoe ny karazany io zany dia alphabet jiozy a sy ny karazany zany epokan'izy io a de tany amy taona moins 200 any vers moins 200 avant Yahosoa io izy io zany le izy eo vers moins 200 zany avant Yahosoa zay a de ny systèmen'izy io photo cananien phénicien araméen de ny hébreu mbola jery araméen tsika avy eo hoe ahoana famakeny eo amy teny araméanina satria ahitanatsika ny araméanina koa ao a de zao ndray tsika edina atao ambany ato a satria misy écriture hébreu ndray jevatsika io zany le vava zao le io a vava le wao vava ditra le vava ty vavakin'zareo hoe vava vava hébreu tsy anainy misy nanao an'izay a fa tsy hébreu vaovao ny jerevatsika eto a de mbola hijery koa tsika karazany hafa to ambany ao amin'ny alphabet consonantique eto am'izay tsika niditra ao anatin'ny alphabet zany ty zao le vava ty a
io vava ohatsy izy a na vava mihitsy zany hoe le oao zany tsy oao zany fa tena vava mifamaky anazy de io vava io zany a tany amy taona moins 220 eo soa de ve mihitsy ny fiantsoana anazy io ve de verentsika arahantsika ry cadre iny a ato ambony ato a phonème zany hoe phonétique zany le izy a ny fon zany ny phonème zany hoe ny fomba fiantsoana anazy zany de zay zany fiantsoana anazy a ve ny fiantsonan'izy io mazava be io aloha zany tsindriko tsara ataotsika any andray aloha ve ny fiantsonan'io izy tany amin'ny taona moins 200 tsy hebreo vaovao zany izy fa tsy hebreo moderne fa tena hebreo tranainy zay io izy io a io italomasotsika io hoe ve ny fiantsona anazy aloha dikako kely io de avery sokafana amizay a hitanareo tsara io a zany tsy miaka tsy mety miseho koa izy zany zao io le ve a de io le vavy io a de averiko amizay le nakaiky ateo nondro anazy aloha aleo ty iveriny eto io izy io zany de ty le vavy ty a phonétique v dia vava o vavy amy teny vao zany hoe vavy zany hoe ve mihitsy izy zany io a hatramizay fa tsy zatrana hoe taty amin'ny hébreu moderne zany fa hébreu tany amy taona moins 200 mihitsy no teny hoe ve famaky an'io zany hoe ny fiantsona le IHWH na IHVH a de tena vava mihitsy ny fiantsona anazy a ve dikan'izay a iava zay a mahita tsara ataotsika izy eo tao anatin'ny Wikipédia tena mahitsy be mihitsy ary zany hébreu moderne zany kosany a de voalazato indray ny aiza moa izy teo tsy tanaleny teo tery mikariko ndray zany tsika aloha ny hébreu moderne indray a parske aloha fa mitena hoe rehefa tafiditra lay izy raha mbola sy tafiditra lay izy de tsy miditsy nareo hébreu moderne indray a aiza moa izy teo ato iantsika misy nakaiky ndray jerevantsika ndray a somary mienokely satria tena mijery mihitsy ny histoire an'izy mba fantareo mihitsy ny hoe ny hébreu moderne zany eka misy fotoana nidirany zany koa fa tsy hoe koa de tentenena fatany hoe hébreu moderne na hébreu train ancien fa misy antony eto hoe hébreu moderne lao tsika hijery ny fomba fizotran'le hébreu a ny hébreu misy naika zany a mbola Wikipédia any ty a Wikipédia any titre amity ampititsika ery amizay ny hébreu misy naika de tany amy taona 6e siècle tany ho any tamy premier siècle tany amy 6e siècle à peu près à la période du Talmud zany tany amin'ny premier siècle ka hatramin'ny 5e siècle zany hoe tany amy taona moins 400 tany ho any zany izy io tena nanomboka zay no nanomboany ty resaka misy naika ty de taorianan'izay de ny hébreu médiéval zay le médiéval ndray zany hébreu médiéval tany amin'ny 10e siècle zany hoe tany amy taona plus 900 tany ho any zany a tena tanany diaspora juif zany a tam'izany fotoana zany ao anatin'ny Wikipédia daholo nijerevanareo an'izay a de tany amy taona 900 tany ho any a jusqu'à hatrany amin'ny taona 20e siècle 1900 zany 1900 tany ho any de aveo ndray vao nisy ny hébreu moderne io ty ny hébreu moderne io ambany io tatsika amizay a au renaissance ou reconstruction de la langue dia article détaillé hébreu moderne izy io de tany amy 20e siècle une renaissance moderne sous l'impulsion d'Elzer Ben Yehuda tany amy taona 1858 tany zany nanomboka ndray io a sy ny taona 1922
izany hoe le hébreu moderna zany tsy mifandray mizatra ny ampianariko teo mihitsy satria ny hébreu moderna dia tany amin'ny taona 1858 tany no nanomboka nandeha ka hatramin'ny 1922 hitantsika io hébreu moderna zao ny titre rembonneria de 1858 à 1922 satria misy miteny hoe lay lettre v dia any hébreu moderne marina fa teny hébreu moderne mihitsy miteny an'io fa ny lettre v mihitsy de ny hébreu ancien mihitsy no miteny an'io de nasehontsika teo hoe ve ny fanonan'io araka ny Wikipédia ka naiteny vava nareo hoe WAV naiteny vava tsotrynareo dia ve foana ny famakinan'io zay le izay ka ndondraytsika riditra indray amin'ny fanazavana anankiray indray io moa tsy de lavatsika manao antetraka ty fa vetivetika any hiditra indraytsika amin'ny fanazavana anankiray ato amin'ny lettre hébreu moderne indray no jerevantsika tsy ny ina moa le hoe ao amin'ny araméanina zany ty zao ny teny araméanina avoakatsika io ny teny araméanina io ity zao ny vava ty io izy io tena vava no mipetaka eo fa tsy haiko ny AWAV zany fa tena vava mihitsy ary raha vao miteny vava tsika ka VAV no misoratra eo de ve ny dikan'izay ny anaran'izy io fa tsy haiko ny ho zany io tsisy an'izany mihitsy ino alphabet hébreu tany amin'ny taona moins 1500 io avant NE araméen temps moins 1500 io de netatsika mihitsy ny hoe tena vava ny fiantsoany zareo an'io fa tsy haiko ny zany W zany na hoe o satria misy manao le o ma tsy zay na vile yao io le novainy zareo o le vava de tsy afaka mifahotany ianao re zay aloha ny diatra misy fa tsy misy an'izany hoe vava de W de gal o fa ve foana famakinan'io zay no mahaiava azy ary zay miantso iava afaka mifahotany fa zay niantso iao tsisy afaka mifahotana fa nandeha any amin'ny lalana tsy fandeha nanota niteniteny foana nitandrana didi folo zany dao zay niteniteny foana hita mikasika an'io anarana io nefa de izy ihany mahita ry amin'ny boky ary hoe rava ny didi folo magaga ihany nge le olona zay zany hitantsika araméanina mihitsy io teny io araméanina tany taona moins 1500 de io izy io vava ny fiantsoana azy io hoe amin'ny terme hoe ve zany hitantsika tamin'ny Wikipédia teo ihany ndraytsika zany hijery hafa indray araky ny zatra efa jerevantsika ato foana zany alphabet araméen impérial ty ndray misy anankiray ty io zao ny alphabet impérial araméen impérial zany de hitantsika eo ato ambony moa zany de ty ny hébreu carré hébreu archaïque io ambony io le tany aloha tany koa ny dikan'izay zany raha tsy hita tsara moko izy fa le ngamba ny hijery hafa mihitsy de tiako tenena am'ty mantsy hoe hitanareo le terme vava ve ny fanoratana anazy ty ambany ty zay tiako avoaka aminareo io le izy io vava na ny hébreu carré na ny hébreu archaïque na ny ino moa araméen impérial de miara-mamaky fa ve ny fiantsonan'io io raha tsika mihita vava be asona keo ngany le WhatsApp eo azafady raka izy mahitany an'io sona kely WhatsApp de io taneo fa vava ve ny fiantsonana azy ty hitantsika mazavaza vandravandra be ty mihitsy ny hoe io vava le vava io zany ve de hitantsika mihitsy ny fa na hébreu carré efa nisan'ny traneny any izay na hébreu archaïque de io ihany izy io miaraka amin'ny araméanina nampiarany amin'ny teny araméanina zany de nilaza mihitsy mazava mihitsy fa ny lettre vava de natsoina hoe ve fiantsonana azy io faharoa zany zay ny hitanareo anazy tsara zay ndondraytsika jery zavatra fa raha mbola misy tokony resahana le teo ihany moa zany ny hitatsika teo iny ary hoe jery hafa ndraytsika raha ohatra ny ka mbola misy tokony ho jerevana
ty le teo zany, ty le teo fa somary diso le teo ny teny voalohany taminy zany phénicien, satria avy amin'ny teny phénicien ny teny hébreu mifanakaiky be ry zareo, de avy amin'ny phénicien koa misy ny fandray amin'ny greka koa izy zay le teny greka zany reny phrase apetrany reny, de ao ny araméen koa rehefa avy eo ny araméen impérial ou paléo judaïque, zany efa tany aloha be tany zany, de ao indray ny hébreu carré archaïque, io zany deux formes nomeny de ny farany hébreu carré moderne, zany hoe samy manana ny plasiny zany io zavatra eo samy manana fomba, zany hoe fa ny ray mbola efa ela be tany de ny ara mametraka dao zany rehetrarehetra ty ambany ty am'izay io izy io fa ny lettre vavy oray azo averiko tsara, io ny lettre vavy tam'izay nytenentsika teo iny de tena ve mihitsy ny fiantsolana azy io hitatsika io, zay ny tiako aseho teo hoe tsy namorona mihitsy ny taminareo zany fa tena ny marina mihitsy ny izy moa zany makely ty zay tsy mety manda be le izy tsy haiko hoe naninona nga io hoe io fotsiny izy zany hitatsika mivandravandra be hoe le he zany ambany mentsomentso be io de io tsy e fa le vava zany zay tsona vava izy io de hitatsika tsara mihitsy hoe fa veny famaky an'io na tany amin'ny araméanina natao amin'ny hébreu carré de miara-mamoaka mihitsy ny favava le soratra zany, ka izany letely zany ny tenako amitsika hoe tena vavy an'io ary ny wikipédia mihitsy ny ara no ny teny an'izay hoe vava ny fiantsonan'io fa tsy misy akoatran'izay, de ndazy hoe jerikera mbola misy hafandray mahita tsara iny ngamba rehetrarehetra de ndreo tsika jerindray de mbola misy hafandray iny moa tsisy anarana ty, raha vao tsisy anarana de tsy de meko atsika satria fa be de be mihitsy ny ato rehefa misy anarana ty zao ny ve de ngamany efa ampy kosan'izay aletsika ho ato ty koa mbola misy hafa ty somary mikaroka foana hoe aiza ny misy vava ho hitatsika tendrea zao hoe misy anankiray ty atsika ampidirina am'izay teknisianina ty ndray zao ny vava zao hébreu alphabet 4 zany io moa zany efa presque moderne ihany fa tsy mampanina fa avoakatsika fa ny lettre vava de tena ve mihitsiny izy io hitatsika mivandravandra be amin'ny sary mihitsiny hoe vava égal ve mifanoratana anazy zany zay, ary ao anatin'ny bible mihitsy hoe Israel bible ty ao anatin'ny bible ny Israel mihitsy ny tanany fa tsako ny namorona an'io aneo moa zany na mamorona koa na tsy mamorona ny marina tsy metsy marina efa nanometsika ny tany amin'ny taona moins 200 de nanometsika ny am'izao vanina zao fa voatazona foana ny lettre vava égal ve io zany ny terme hoe yava ny marina fa raha vao terme yahoo zany tsy marina zany satria namadika an'le vehivavy izy nataony hoe yahoo de lasa w zany teo de lasa hoe ho azavaiko amitsika na tonga an'izay rehefa aveo fa nanazava tamitsika hoe ny teny rehetrarehetra hitatsika teto de manambara daholo fa le terme hoe w zany na ve de tsy veny tsy ho ny anarany fa ve ny anaran'iny tsy niko tsara tsy ho ny anarany fa ve otraka mafa azika tsara am'izay le izy de mba tsy hanaonao foana mihitsika na amin'ny lafindray na amy lafiny ray ka navoan'zareo anao an'io zany le teny latine donc avetsika tikatra amin'ny ina moa tamin'ny alphabet phénicien tao am'le teny latine navoan'zareo satria novainy teny latine o le izy de novainy teny latine v le izy de novainy teny latine w le izy ary misy teny latine manovany io grec koa raha ny teny izy de zay ny navoany zareo donc avakitsika ty hoe tato am'io teny latine ty ny navoany zareo tao amin'ny fandikana teny hébreu alphabet phénicien ny phénicien mantsy hitatsika teo le tao aloloha teo so mantsy reo miteny hoe mba jerevy kely ny alphabet phénicien hita daholo zany alphabet phénicien io zao de ao amin'ny alphabet phénicien zany de hitantsika mihitsy ny hoe ka phénicien zany moa tsy hébreu mariko fa tsy hébreu de manoratra ny grec izy na u ty u ty zany mariko ny fa tsy teny hébreu na raha tsika fa
tsy teny fenisiana no raha tsika fa teny hebreo tranainy, ka ny teny fenisiana manao an'ity vava ty hoe u na y zay naovan'zareo anazy u, tena u mihitsy iny e u. De ato amin'ny teny latina am'izay le misy an'le hoe sady misy f io a, misy u io a, misy v io a, ny misy w io, misy y io, zay zany izy e. De lasa miovaova ao le teny a, de mifangaro amin'ny teny latina ny afarany de lasa u, lasa v w y misy f akory miara. Ka ireny nefa ny hoe teny finisianina le izy, ka mety tsy doka ny teny finisianina le olona de navady ny teny finisianina u le izy, teny izy. Fa tsika tsy mamaky teny finisianina fa ny teny finisianina mifandraindray amin'ny teny hebreo fotsiny, fa tsy midika hoe egal teny hebreo. Fa rehefa jerevantsika ny teny hebreo zay hitrana vokatsika teo zany a, na ny teny arameana ny arameana na ny teny akaiky satria i Abrahama eka arameana e, nke tsika hijeren'zay teny zay tokoa e. Eo somary jerikina zay arameana zay tsika. Tokony hitato ihany aloha zay aloha ka roa kely misy ny hoe somary jerikina zay teny zay tsika aloha raha mi-existe ndray ato aloha, tokony misy an'izay ato a. Satria na zany Abrahama zany ke tena tsy hitako mihitsy le teny fa nefa de makariko an'izay any taloha fa zareo arameana zany ny tena nanakaiky ny teny hebreo zay ny tiako tenenina zany. Azainy tena tsy hitako mihitsy moa le izy zao hoe aiza marina le izy, tena tsy hita mihitsy le izy. Fa nisy fotoana nahitana an'izay mihitsiny a, de notrentsika le teny zany tena marina hoe na ny teny rehetrarehetra eto ara de manazava be am'izay ny dika teny maro samihafa zany, fa le io zao le arameana hitantsika ty ampidiro kely hoe tena vava ny famakinana io, le andesantsika teo a, io izy io a, vava ny famakinana io, zay ara vao vava zany a de ve ny famakinana zany amin'ny hebreo io, zay ny apetrako amitsika zany. Zany hoe jery hafa raha mbola mahita hafa indray satria ohatra misy hafa maromaro mbola nijerevako zany ohatra ka mbola atona tsy atsony. Azoko re jerevantsika Deutéronomia sao de mba ho ihany 26:5, Deutéronomia 26:5, Deutéronomia 26:5, Deutéronomia 26 andininy fahatiny. Ty Sirianina ty de hiteny anatrehany avandriamanitra hoe ianao ka na hoe Sirianina mpanjenjena ny raiko, ka nidina tany Egypta izy de nivahiny tany mba amin'ny olombitsy ary tany izy no tonga fiaina lehibe sy mahery sady maro isa, ka ny dikan'le Sirianina moa arameanina ny dikan'le Sirianina zany. Leoke sokafako manontolo ty raha ohatra ka mivoky ery izy ohatrany tsisy Sirianina de arameanina dikan'izay. Leoke jerevantsika eo amin'ny atao amin'ny baiboly ato hoe arameanina, Sirianina, Deutéronomia firy misy toeraka izy 26 fi 26:5 de ary ambany riny misy an'izay teny zay hoe arameanina. Io zao hoe ry ambany ary hoe arameanina, misy petitain le hebreo de hoe arameanina ery ambany ary, afaka mijery daholo ny teny any amin'ny baibolinareo hoe arameanina zany, zany hoe Sirianina. Ny Sirianina zany de arameanina ny dikan'izay a, ka i Abrahama zany de Sirianina na hoe arameanina, de iny mahatonga ny hoe mijery an'le teny arameanina tsika de atao amin'ny teny arameanina ny ahitantsika fa le lettre vava zany a
de tena vava mihitsy ny fiantsoana azy hoe ve ny fiantsonana azy zany de mazava be raha am'izay ny hevitra zany zany fa tena soratra masina mihitsy no miteny fa ny arameanina de mamonina ny anarana hoe vava amin'ny teny hoe vava zany ve ave zay ny fiantsony anazy fa tsy koa ny hoe lasa mivadika ho ka ny zareo moa zany noho ny am'le satria le tena jeontsika hoe ahoana ny fomba famakina an'le ve zany na w a de ny famakina anazy de tena ny vava de ve mihitsiny ka raha misy miteny hoe tsy misy letra ve ny hebreo de olona mpandainga velona mihitsy zany fa misy letra v be ary ndeo raha ventsika vakina tsara hoe misy letra v mihitsy ny hebreo ho an'zay miteny hoe tsisy letra v zany de olona mandainga velona zany zevantsika le wikipedia teo raha ohatra ka na ventsika vakina le wikipedia de misy letra v mihitsy ny hebreo ary ancien hébreu mihitsy nyty hébreu ancien alphabet hébreu caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien zany ty araka ny voalazana izy moa ny hébreu ancien de tena misy mihitsy ny vava io io fandresantsika io izy io le vava io kaiky ny he io de eo kaiky ny zahinina io de io le vava io de io vava io rehefa midinao ambany am'izay tsika vakina am'izay izy am'teny hébreu histoire écriture hébreu zany antsy ao aiza moa iziny atao ambany ato iziny de alphabet consonante hoe valeur phonétique zany de miditra am'izay tsika hoe ny fahamakinan'io ato de mazava-be mihitsy ny le vava nomeny tsaratsara ato mihitsy vava io le vava hitatsika tary io le vava de nomeny ato tsara mihitsy ny fatenany famakinan'io de ve io mivandravandra be ngeza be mihitsy ny ve ny famakinan'io io ka raha misy miteny hoe tsy misy ve zany ny hebreo aza miteniteny foana ny hebreo tranay ny mahana letra ve mihitsy ny izy ary vava ny fiantsonana azy io hitatsika tatika hatramin'ny voalohany tatika hatreo iny io hoe caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien de ty le hébreu teneniny ty le consonne de l'alphabet hébreu ireo daholo ary izy zany de misy an'io vava io ary ny teneniny mihitsy ny hoe vava ka reo avakina am'izay io vava eo ry ambany aria de ve iarahantsika mety mihitsy n'izay any hoe misy tsara mihitsy ny ve amin'ny baiboly tranainy fa tsy koa ny hoe le w vakina hoe o metaiza koa zany namoroanareo an'le ona izy ary hoe w ka ny w zany tsy ny raha miany ange tsy manana teny hoe w zany tsy tsy teny hoe w fa va fotsiny fiteniny v fa tsy teny izy hoe w fa ny olona arakaraky ny hoe mandika an'io teny io no mahatonga anazy anao w ohatrany hoe zareo anglisy mandika an'io de ataony hoe w fa raha ohatrany hoe français ny tonga eo de ataony hoe v de zay natonga an'io problème hoe w sa ve le izy noho ny am'le fandikaniny zareo manam-pahaizana nikariko atany de nataony w le izy fa rehefa jerevana am'izay nefa ny tena original ary am'teny hebreu ry ve ny famaky an'io ary zao zay nanonina iavany no afaka tamin'ny fahotana ary tsy manota intsony fa zay nanonina iaho kosany nyrotsaka atao anatin'ny fahotana zay le izy de ndao jevantsika am'izay ny afandikana maro samihafa nataony olo hoe avy aty mle teny ve zany za jevantsika kely izy izy zao misy alphabet orientaux ancien de tatsika an'le hoe hébreu carréany koa izy areo samaritane de ny rabinika de ny valeur numérique any de ny ty tsy ditako tsara ty maniny hébreu ty de jerevantsika ndray ato ny ao anatin'ny hébreu carréany tatsika hoe ny vao ny hoe vava zany nataon'zareo hoe vao dia ve ny fanoratana an'io io ngeza be io valeur an'izy zany rehefa soratana zany de iny ty ambony ty le valeur ambony io de rehefa soratana izy io de mamoaka ny hoe v io hitatsika tsara mihitsy ny hoe v ka mazava be zany fa rehefa mijery an'le soratra hebreu tsika de tena mahita mihitsy ny hoe ve ny fanoratana an'io zany hoe tsika jery hafa ndray tsika aloha
ty mbola manana maromatsika ny amin'io de leo jerevantsika toly maromaro ato ho jerevantsika rehetrarehetra ny atokantrano any eto indray zany tsika aloha ty le vitantsika teo tya de tiako hoe vitantsika teo tya de ty vitantsika teo le oay ezandray ny sasany ary mbola misy hafa koa any tasika le mbola tsy eoka ty aloha ty ato le izy ty kay le comparaison ny grika ty vao ny fiantsony anazy vao obsolète ozy izy zany misy fiteny tsy tena mipetraka tsara fa aleo aloha tsika hijery hafa indray jery hafa indray tsika satria tena tsy maintsy mijery an'ity mba ahitanareo hoe tena misy fiteny maro mihitsy ny manapirofo an'izany fa tsy kony hoe tsy misy teny maro manapirofo an'izany fa tena misy mihitsy manapirofo an'izany fa tsy kony hoe tsy voapirofo le izy de le fanapirofony ity mihinanareo ity inde moa zany tsy misy ty fa tsy de misy ty anakaiky aty zany hoe jery anakaiky aho mbola misy hafa koa any satria hoe manina ozy hoe inona zany mahatonga anao mitazona ty be ty satria hitako le iziko de mijery aho hoe ty daholo misy antony de jerevantsika le izy zany hoe tsika jery anakiray indray zany hoe mijery an'le lettre foana zany tsika hoe lettre fanamporofoana hoe tena misy mihitsy zany le fifanonona hoe vava ve zany de zay io meko atsika io zany am'izay tenin'olona be de be mihitsy efa nanome moa zany teo hatrany amin'ny Wikipédia ny meko anareo de nazy tsika moa jery hafa indray fa mbola misy hafa fa tsy hitako ny naleny tato nga izy tsy ato mihitsy ny izy fa nakaiza nga iny anakiray iny azondray hoe da tsy hita mihitsy nalena izy azoko aloha manana faritana kely tsika ty manapirofo mantsy za io de zay no mahatonga atsika hoe aletsika jery anakiray aloha fa tena tsisy tsy jerevako ohatrany tsisy izy daholo fa ohatran'le fanoteneniko toy ihany fa tena misy hafa mihitsy ny any de o jerevantsika kely ihany le zany sao de ato tsy ato koa le izy aizandray zany tsika ato ve ozinareo hoe labe zany izy manao an'izany fa za mampianatra mazy de tena mandresy lahatra mba tsy hanao foana tsononareo hoe tena nisy le zavatra nytenen'ny ambassadeur ny Saziadia de mba tsy mirorosaina tsony ny dikan'izay fa tena mipetraka tsara ao am'le teny zay nampianarina satria zay le mahasoanareo hoe dazomy ny teny nampianarina zany dazomy ny teny nampianarina satria tena nampianatra anareo mihitsy ny hoe tena ve ny fanonona an'io fa tsy misy akoatran'izay zany somary kely ijery kely vetivetika mihitsika hoe manana faritana kely fa de mba hitakato ihany le izy hoe tena marina tena tsy hitako mihitsy le izy zay ny fahamarinana ny alatato le izy misy anakaiky zay mantsy ny tiako omenanareo fa ny alatato mihitsy le izy de ndazy nge jerevako kely hoe manana faritana kely aro fa jerevako vetivetika so ditako ihany le izy miandry kely nareo fa mbola vao tsy lasa lavitra ny fotoanatsika somary jery kely izahatra mihitsy mantsy satria tiako asehoanareo mihitsy le izy hoe tia le izy de misy anareo de mba mahafantatra mihitsy hoe tena
misy le teny nampianariny ambazatorany sasiaty zay. De ty le izy ty zany le alphabet hébreu miaraka am'le fanovana taty orina asiko anareo am'izay de ity izy ty hoitako ihany le izy zany dia ty le izy ty afaka ampidirina am'izay le izy ty zao le vava io vava io zany ve ny fiantsonana io fa ny olona nanovana azy osy o taty orina vo nisy nanao an'le osy zay ny marina amin'izy zany fa tsy nytany aloha no nanao an'io zay satria tatsika natany amin'ny alphabet aramianina aza tena vava ny fiantsonana izy io fa noho ny am'le zava-misy tamin'le fanamboamboarana am'izay de lasa nivadika o le izy nivadika o le izy zay le izy zay ka ho aza vaika eto am'izay no mahatonga an'izy nataony sasany hoe noho ny am'le transformation natonga an'izy zany zay anao sary am'izay za zay avo anao sary rehefa hitatsika daholo zay sary tetra zay de anao sary am'izay za hoe ity no natonga an'io ty no natonga an'io safatynidra dra maty le retour anjatsitako le sary ty zao le iode ataotsika le rafa ty zao le iode ity zao le vava he ity zao le vava ity le he ka ity vava ty zany zay am'izay vo anazava hoe misy fanovanana ohatran'izao izy io ny original tamin'io ve hitako mangamanga le original zany ny original ve ty ny original de taorinany original io rehefa novaina indray ty zavatra ty natao an'izao de nasiana teboka eto ambony de ino lasa o ino lasa o zany io fa tsy efa tsy izy io ty no lasa o ty anefa transformation de rehefa ty ndray natao ohatran'izao indray ny teboka misy teboka ohatran'izao hoe tompivony ato amin'ny tezany ato indray de ty ndray ny lasa o ty ny lasa o ary ny io le atao hoe u na hoe u zany u zao ny tena fipetaky le sary ny tena izy am'le fanovaovan'ny olona miala tamin'ity original ty zany zareo ny tena marina de zay natonga an'izy minakavy tsisy afaka ny fahotana fa nanaonao foana ino ny original iny ny original io ty vava ty ny original am'ty zany io ary zay niantso an'io ve afaka ny fahotana zay namadika an'io oa tsisy afaka ny fahotana ary ny magagany fafaky io aloha raisitsika soratra fa misy lavatsika nyity ndray androany de raisina soratra foana reny mba ho tadidy amy manaraka ady hitandreo tsara hoe nampianarany ziady io de jereto ndray tsika de fafatsika anizy de zao nizy nge raha ohatra ka nandray an'ity oa tamy voalohany avetsika tsara le sary mba mahagaga ihany ane raha nandray an'ity ode ty izy he ho any zareo namadika an'io yahoo zany de mba gaga ihany tsika am'ty sary ty hoe ato ry zareo namaky hoe ity sotatsika tya iode de ny ato ny soratany hoe hoe naka an'le terme izy zany de tato izy naka o zany ty izy tato nataony o ty yahoo de najanony hasy ny tato fa antena mperaka manina tsy mba natao aty manampidirina tato koa ty aty azaloha soropite ataoko lavidavitra le hasy sato mahina zany tsy manontaritina tato io de nafindra tatoko hoe natao hoe io zany neny zareo aloha yahoo reo sato aketo hoe yahoo io zany le yahoo ty ya de o
de misy asa taloha na tena tiana fa raha zara vao tsy misy asa io de makaiza zany le asa ny dikan'izay. De fantena mipetraka hoe naninona na jana iaoly izy na janona treto zany asiko ty maninona najanony ty tsy nampidirina fa najanona tamin'ity terme iao ty nakaiza le asa tsy nampidirina fa tokony itoy de lasa hoe naninona tokony mba nisy angy tato eveko tsara ia de de asa de ty zany le o notendeny zareo teo a eto le asa maninona zany tato sy nasiana io le fantena mipetraka mba hitonga mba hivoaka hoe iao fa neny zareo moa zany de ty ambony ty neny zareo ty ambony ty ty iao tyony azy ty zay fantena mipetraka amitsika hoe inona ny dikan'io. Manina ianao nana hoe ia tato to manina raha manao iao ako ato tokony asiana ho angy ato fantena mipetraka zay hoe manina tsy nasiana satria anao nametraka tato manina ko ato ny tsy asiana ho tsy haiko nahazo ny mpiaina tiako tenena hoe raha nametraka ato am'le ia izy de tokony mametraka ho ako izy atao amin'ny farany azy de lasa hoe iao tokony iao any etsony fa tsy kony ajano amin'ny iao raha manoatra iao ny efa izy tsy eo le asa de inona zany le soatra ny dikan'izay hoe nakaiza zany le tetragramme hoe iode he vava he nakaiza zany ty efatra ny lettre io ary lettre ny jiosy alphabet ny jiosy io ny efatra io nakaiza le lettre iode he vava he nakaiza io fa najanona teo amin'ny ao ka ho an'zay ny antso ao rehetrarehetra nakaiza ty aty ino ny tsy napetraka fa tokony ao io fa raha napetraka reo tamin'ny ao io satria nareo miantso iato de tokony ho ako ny atsonareo farany ato satria nareo nametraka igreka asa ka tiako ako ty asivo asako io fa tsy misy an'zany atao hoe ao mijanona fotsiny ao zany tsy misy an'zany hoe araka amin'ny fiteny hebreo tsy misy an'zany zany natao hoe fandrebirebena saina tena izy fandrebirebena saina fa raha ohatra ny io ka ony misoratra eo de mbola misy lettre ato ka raha janareo iao iny efa nio de io nareo fa tsy afaka mifahotana raha nataonareo iao io de tsy afaka mifahotana foana nareo satria ny iao ihany nateo hoe iahova koa rehefa avy eo zay ngena tonga ny lettre ny voa de lasa tonga hatrany amin'ny iahova ny sasa manao iao sasa manao iahova ny sasa manao mba eritretinareo zany nange jevatsinga ny vinyle iao zao ndray ny vinyle iao alaitsika sary ndray ty ro fa fatsika fa tsisy ty aneo ihany atoron'ny zay rehetra manao ratsy itra hoe jereo nge ty adalanareo ty zany tsy izy daholo zany rehetrarehetra reny jery hafa ndray tsika fa fatsika ndray aloha ty avy aiza na tonga an'io iao io de efa nampianarika fa averina kendray mandeha izy io de avy amin'ny terme hoe ty zany le vava de he zao de ty zany nataonjareo hoe le hea ahasa tia de tia ahasa de ty am'izay nasinjareo ty zatraky hafahafa ty mihitsy nasina ty ny sasa manao an'ty nasina tepoka ato de sina a zay ato zany te zay zao no nataon'zareo io zany tsy niova le 4 lettre fa zao no nataon'zareo de ty lasa hoe sady o ty no misy va io satria le v sy ny ato ambany le ohatran'zao kely iny mantsy any dikan'iny am'zareo any dikan'ity any dikan'io de zay ne misy nytity kely ty de lasa misy de lasa va de zay vo asan'ny farany zao ny evin'le iahova hitany amin'ny teny zareo any io sy ny tempoka de sy ty ato zay le iahova zay de anjaratsika am'zay zay mieritreritra hoe jereo moa ty adaladalana ataon'ny olombelona ty sasandray manao an'zao ty ndray ataon'ny sasany ty de adaladalany rehetra de avy any ny evin'le iao de io le iao koa io zany zao ndray ny adalany sasany vetsindray ty mbola adalana anakaiky io ty iode de he de vava de he de avy ndray ny sasany avy any asy ny teboka menamena ndray ato
eto am'ty hety sy niteboka menamena de iaho lasa de ato sy niteboka anankiroa ato de vakeo am'izay tsika iode vakina am'izay io de zao ndray le izy zao tia iode ka e moko ny dikan'io 2 point io ia e r et 2 point ty zany e ty de ny hasa ihany de ty midinato de lasa o de ty mivadikato de v de ty mivadikato de a de hasa zao na tonga le eova de ny eova mivadika jeova rehefa avy eo zao daholo zany ny adalany olombela rehetra mifanaovaovana n'io anarana io ka ireny rehetrarehetra reny le tsy mety daholo reny ampianariko atsika leo raisina sarindray izy atoka fahazaroa doly am'izay ny sary teo ho an'ny je rehetra ny anatra de averina kely nga am'le izy teknisana mba hitany olona am'izay tsy rare avy ty zao le eova ty le yaova koa de mifarana am'le yao mo le izy zany de nasiana asa fotsiny rehefa avy eo ohatran'izao ny fanatona ny yaova zany tena izy fa tsy hoe le w zany lasa tsy marina mihitsy zany fa io mihitsy ny lasa jehova sy ny yaova zao sary zao satria ny w de tena vakina ve mihitsy ny atraizatraiza fa ny olona mody manovanovany hoe zany fa ve foana famakinan'io atraizatraiza zay zany no ny fanazavana amitsika mikasika ny am'ny teny de nda misy zatra koaroa kely vetivetika indray aloha mba somary mieny kely daholo tsika zany io moa fa voaray izy indra sy diso fa voaray izy io io voaray io misy zany jereva kely vety parentezika indray amitsika rehetra tokantrano amaraparanana anazy aloha lasika le araka an'ity vaovaona keke ty indray raha hitako ihany le izy fa mijery an'le izy aloha dia tsy kivona malahelo hoe ohatrany lasa ahoana zany zavatra zany de tena mety izy fa aza manao satria mahasoa atsika mihitsy ty zatra ampianariko ty hojerevantsika araka ny famarihany miankina am'le connexion koa ato moatsy aty le connexion misy tena jerevana teo anaty connexion ny zatra no karoako zao hojerevantsika mihitsy ny hoe mba tsy hisy trony zany no sodokany ino ny fahatsiany toetra ny sasany manimba anareo any am'ny fahaverezana de ampianarina atsika le famarina hoe zao no izy amin'io de leo mandeha am'izay marina zay tsika zany zay ty zao avy eo amin'ny ino moa avy eo amin'ny Hebrew dictionary lexicon concordance zany tia keyword studies translation definition minine zany dia ny lettre iode he w zany aloha averitsika amin'ny original aloha izy de tsy hitanareo jery amy baiboly hebreo za baiboly hebreo tranainy ty resatsika ity voakatsika ato ny amy sisiny hoe iza moa zany neo rehefa avy eo voaka ihany le izy koa jerevantsika iny izy aloha ty zao le 15 ty le iode he vava he io izy io iode de he de vava de he de ovakitsika io zany amy teny hebreo ina le famaky an'le ve araka nyty hebreu dictionary lexicon concordance zany hoe tena zavatra tena ny fandinina be mihitsy iny de ny famaky an'ity vava teo zareo va io alaiko sary io tony hoe yahovany eny zareo tamty de tsy atsona ehovany iny tsy fantatra tso zay tia nytenena amio fa ny tsika ny makasary any de mamoaka an'le ve fotsiny ty tsika tongavana hoe io ara le ve fa hitanareo maso am'izay fa tsiko hoe zatra ny foronana hoe nataona fa tena ao mihitsiny izy ore io izy io le vava io zao le iode he vava he de hitatsika fa mifandray am'ty ve ty mizy ary ve asa ny farany io izy io ty zao le ve totsika volomparasy le ve izy tya de ty izy eto zany zao zany hoe ny vava zany ozy ny fianarany letretra zay manampaizina de nylaza mihitsy zareo fa tena ve ny fiatsonan'io ve ny fiatsonan'io fa tsy ho zany ny fiatsonan'io zay niarana hita tsara zany tsika maso ny arany jery maso ny arana hita no aloha dikeko keso de tsy hitany naleny de averiko ihany
fa tena veny anaran'izy io a le iode fasary le iode he vava ia de tena vakina vava izy io a hitatsika mihitsy le hoe Yahova zao io moa le fahadisoana am'le teny reny petrapetraka reny reny le fahadisoana de io le ve io ve ny famakina anazy angambany sitsika marika tsara eto hoe ve ny famakina anazy ty ve ty io zany izy io ve ito izy ito hoe eo ataotsika menamena ve ny famakina anazy fa tsy misy an'izany o zany ka zay zany anjarantsika mieritreritra am'izay mandinika tsara mihitsy ny hoe tsy misy ny teteny foana mihitsy ny teto fa tena ny famakina an'le vava de tena ve ny famakina anazy a zay na le hoe W zany hoe v de tena v ny famakinana iny fa tsy o zany nafakitsika tamin'ny atrany amin'ny hébreu tranainy a tany am moins 200 de tatsika fa v famakinana iny ko raha tsy de vendrana ve ny hébreu tena maro de izy ve ny tompony teny de izy ve hanovany io teny odizy ve izy koa aminao izy nge ny tompony teny de izy tompony teny ve mahita fa ve ny famakina io de nao anovany o amietreta atsika zay ka hojevatsika ary ny famakina io tokoa amin'ny teny hébreu a zay aloha zany ny farany a efa nraisiko aleoatra iraisina sariny mandeha dia no aventure kely ndray tsika mpamaky teny robot mamaky teny robot ndray tsika ty ndeha aventure fa de misy teny hoe inona ndray ary ty ataonao ty foatra ny mizahatra fa aventure de ama aventure ny aventure zany a kilalao anankiray a ampetretanareo hoe tena misy angeny teny mitombona tsara mihitsy ny amin'ny teny hébreu ino nge tsika anao anty aloha za aloha amatika an'le clavier atao clavier hébreu aloha jerevatsika iny a zay de ndaotsika ary anoratra am'izay ato anoratsika de amy clavier hébreu iode ihea de vava ihe inao nge inotsika io e inotsika io atika aloha le izy Yava. zay le izy aleo atao akekika micro eto eo vakiny a Yava. vetsika iny am'le Yava. iava zay mihitsy nzay zany hoe io lettre io zany efa vakiny iode he vava he a de iavana ny robot aza mamamaky robot hébreu mamaky an'io a hébreu mahay mamaky hoe iava eny teknisiana ve izy teo aloha verina tsara atao keketo a Yava. Yava. zay ka anjaratsika zany mieritreritra hoe rehefa vakina ny teny hébreu de tena mazava be mihitsy ny fanoratana iode he vava he azay tao ke kilalao mba mahay hoe iava ary zareo tikiny robot raha ve mahay de tsy mitsika hoe tsy mba mieritreritra fa iny moa zany hoe nitika tsy miditra amy robot fa zany resaka robot zany resaka afo zany fa ny tena famarinana anjerevantsika hoe io teny io a de tena manam-pofo mihitsy fa tena manambara zany ny sohatra masina fa ny anaran'le dada iava de iava marina iavana izy a ary anaran'le zanany de tena yahosoa ary zay miantso an'izany anarana zany de afaka mifahotana fa ny anarana yaho de anarana tefitefena fahatany fotsiny teny a tsy misy an'izany araka ny teny hoe tsy manana lettre ve ny hébreu tranainy diso zany hitatsika teo mihitsy ny lettre ve de adala ve ny hébreu de zareo ndrey ve zany mampianariny efa firina hoe lasa o ny ve aminazy ka raha tsy misaina izy tompony teny ndray ve ny ampianarinao hoe ianareo de diso ty teninareo ty fa mba mieritrireta ny tena marina lettre ve mivandravandra be zao ve famaky an'le vava hoe ve de lasa ho avadikinareo o fotsiny zao ve le izy ary vokatry zany de tsisy afaka mifahotaninareo ka ny résultat c'est le résultat qui compte tenenina amrehetrarehetra fa ny anarana mahafaka tamin'ny fahotana lasa tsy manota intsony ny olona zany hoe naresy de voly de ny anarana hoe iava tsy ahosoa reo no naresy de voly ary ny tanjona de maharesy de voly satria reo no mamono ny olona resy ireo tamin'ny alan'ny anarana hoe iava sy ahosoa zay manatona ny iava nareo iava zany de manatona ny ahosoa le zanany a
dia ho tonga any amin'ny lantinylanty nareo. Mirazo antsika raha samy tonga saina miverena amin'le tena tompony teny a, amin'le fampianarana tena marina, izay ny famarihana miverena ao amin'ny Ahosoa, miverena ao amin'ny dada malala Yahava, ho tahiny Ahosoa ny antsika rehetra no hariva afaka aza. Voninahitra anao dada malala Yahava, voninahitra anao mandrakizay. Ny hatsaranao ny amin'izay rehetra mandre ny teny, ary ny asoavanao amin'izay rehetra miaino an'izao fampianarana zao. Tahio ny fanazavana, tahio ny fampianarana, tahio izay rehetra nomena teto, hitondra soa amin'izay rehetra nandre ny teny angenao dada malala Yahava, ary amindra fo amin'ny tsy fahalalany mba hiverenany makaominao. Mamalia vavaka ary mamalia antso, aoka iseho ny voninahitra ao. Efa naseho ny famarihana fa ny anarananao mihitsy no fandravana an'ilay devoly sy satana sy ny firongony sy ny miaramilany, ny anaranao Yahava. Fanapotehana ny ratsy izany anarana zany, fandravana ny famaiziana rehetrarehetra zany, fanapotehana ny ratsy rehetrarehetra zany anarana izany. Anarana mahery, anarana manavitra olona, anarana mamonjy. Zany na tonga ny anarana hoe Yahosoa, ilay mpamonjy. Ianao zany dada malala Yahava. Voninahitra anao mandrakizay, misaotra ny amin'ny famonjena, fa tena azo ny famonjena noho ny aminareo mianaka be fitiavana. Misaotra Yahosoa, noho ny aminao tonga ianao mba hamonjy, tsy atao verimaina raha anao Yahosoa. Voninahitra ho anao mandrakizay. Tahio izao teny rehetra zao, hitondra soa amin'izay miaino Yahosoa, hitondra fahasoavana ao amin'izay mandre. Sy ady ahy mangataka aminao, alefaso ny fanahy masina, hiantso ny olona, hampipevaka ny olona, mba hitodika izy ho any aminao. Voninahitra anao mandrakizay dada malala Yahava, amin'ny anarany Yahosoa. Amen. Dia misaotra antsika rehetra niarany eny sy naraka amin'ny fampianarana hatramin'ny farany a, ny ambasadorany Yahosoa faly niaraka tamintsika, ary manona ny hatsarany Yahosoa mialohan'ny isarana dia samy taina Yahosoa ataony a, amin'ny manaraka indray a, velona tomboka.